Amin'izay voalohandohan'ny taona 2018 izay ihany koa dia manana ny iriny sy ny firarian-tsoa ny ho tanterahana amin'ity taona vaovao ity ny tsirairay. Toy izao ny firarian-tsoa izay nambaran'ireo sendra ny mpanao gazetinay teny an-dalana teny androany. Faly fotsiny hoe nahatratra an'ilay taona vaovao 2018 e. Teo any Madagasikara dia mba ohatran'ny hoe mba hitondra fanambinana sy fahasalamana sy fahasoavana ho antsika rehetra ity taona ity. Eh, izay aloha dia izay ny faniriana aloha. Enga anie mbo salama tsara soamatsara ny fianakaviana sy ny mpiara-miasa sy ny namana sy ny rehetra rehetra. Andrasako tompoko dia mba hita fahombiazana indray fa tsy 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 ohatran'ilay teo intsony izany fa mba hita fahombiazana vaovao amin'ity taona vaovao ity e. Firariantsoa ho an'ny Malagasy dia mba hahita soa daholo tsika rehetra amin'izao taona vaovao izao a. Mba hahita valisoa amin'ny taona 2018 indray.